Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady 26 jolay amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 27 jolay amin'ny 6 ora maraina. Fampitandremana noho ny hamafin'ny rivotra. Tombanana ho mafy ny fitsoky ny rivotra any amin'ny morontsiraka andrefana sy atsimon'ny Nosy noho ny tsioka atsimo. Hahatratra 50 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora indraindray ny hamafin'ny rivotra. Anio sabotsy 25 jolay hatramin'ny rahampitso alahady 26 jolay maraina, filazana miloko mena eo Soalala hatrany Taolagnaro. Fampitandremana noho ny haavon'ny alon-drano. Tombanana hahery na hahery be ny ranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Vinavinaina hanodidina ny 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, hahatratra 3,5 hatramin'ny 5 metatra kosa ho an'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanan'ny Nosy. Manomboka anio sabotsy 25 jolay ny any amin'ny morontsirak'i Menabe, atsimo andrefana, Androy ary Anosy. Hitatra any amin'ny morontsirak'i Melaky sy Atsimo Atsinanana kosa izany ny andron'ny 26 jolay vao maraina. Filazana miloko mena eo Morondava hatrany Taolagnaro. Filazana miloko mavo kosa eo Morondava hatrany amin'ny tanjona Vilanandro ary eo Taolagnaro hatrany Farafangana. Entanina hatrany ny mpampiasa ny ranomasina mba hitandrina sy ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka Ny toromarika atolotr'ireo tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana. Tanjona Bobohomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, hahatratra 30 kilometatra isan'ora any avaratr'i Sambava. Adin'ny mpanonja na anonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andraona mitsitokotoko. Anoran-tandrifindraona Mahalana kosa any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka hanodidina ny 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, Anoran-tandrifindraona indraindray. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Ho avy atsinanana kosa, any avaratr'i Farafangana ny tolakandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Hanonja-be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 hatramin'ny 3,5 metatra indraindray any atsimon'i Farafangana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Nanorina tandrifindrahona vitsy. Avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Avy atsimo na atsimo atsinanana kosa manomboka ny alina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 4,5 metatra, hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akaboa. Nanorina tandrifindrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Itampolo. Haherina hahery be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 4,5 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Tanjona Ankabohitra any amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Avy atsimo ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Maintirano. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona vilan'andro. Ho avy atsinanana kosa any avaratr'i Mahajanga amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, hahery kosa izany indraindray. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra indraindray manakaiky ny tanjona vilanandro. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorina tandrifindrahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be ny maraina. Andrahona mahalana kosa any an-kafa. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa any avaratr'i Nosy Be ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra.